Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy dia ankafaliana indray no hanorana anao ary ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay vaovao mahakasika ny toetry ny andro izay ary dia araka ny tahantsika ato moa izany misy an'ny hena laza efa ho levona any atsimon'ny nosy any ny mahakasika azy. Ny ho an'ny sisa navelan'ny Freddy kosa araka ny hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia aty amin'ny andalana ivoahana an-dranomasina aty amin'ny Afrika izy izany ho an'ny takariva teo, izany hoe hiverina ato amin'ny lakandranon'i Mozambika izany izy ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ny fisian'izay sisa navelan'ny Freddy ato amin'ny lakandranon'i Mozambika izay indrindra no handrafitra ny mety ho toetry ny andro indray ao anatin'ny 3 andro manaraka, izany hoe somary ho mafimafy kokoa izany rivotra miaraka amin'ny Freddy any amin'ny faramparan'ny herinandro any, indrindra moa fa ny sabotsy sy ny lahady any ato amin'ny lakandranon'i Mozambika. Somary voakasika noho izany ny motsiraka andrefana manontolo iny ho amin'ny alin-drano izay ateraky ny izay ho mafimafy ny ranomasina izany, somary hahery amin'ny ankapobeny. Ao ihany koa ho an'ny aty an-tanety amin'iny andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny dia ho betsaka ny rotsakorana amin'ny faritra andrefan'ny nosy manontolo iny any manomboka ny alakamisy mitohy ny zoma mankany amin'ny sabotsy any izay fabetsahan'ny rotsakorana izay, indrindra moa fa ho an'ny faritra atsimo andrefana. Mahakasika an'izay indrindra ary dia filazana miloko mavo izany eo amin'ny resaka habetsahan'ny rotsakorana ny faritra atsimo andrefana, izany hoe any izany tena voakasika izay rotsakorana be indrindra izay mankany amin'ny faran'ny herinandro, ny zoma sy sabotsy any ho any. Miloko maitso kosa izany hoe ho betsaka ihany koa ny rotsakorana na izany ary aty amin'ny faritra Boeny, ny distrikan'i Besalampy, Maintirano, Antsalova, Morafenobe, Belontsiribihana, Morondava, Manja, Analalava, Antsohihy ary Port Bergé. Ho an'ny toetry ny andro amin'ny antsipiriany ary rahampitso maraina izany dia misy sisan'orana tandrivin-drahona aloha aty amin'ny morontsiraky ny Boeny aty sy aty amin'ny ilany andrefan'ny Bongolava sy Vakinakaratra aty. Somary mandrahondrahona ny afovoantany, ny Analamanga iny izany, ny Itasy sy ny Vakinakaratra aty amin'ny ilany atsinanana manontolo iny. Ny aty amin'ny Analanjirofo dia misy orana tandrifin-drahona kely hatrany aloha ny vao maraina sy ny faritra Sava. Ny ankoatr'izay, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro dia efa somary mahazo vahana ny oram-baratra noho izay tsioka avy any avaratra andrefana izay aty amin'ny faritra Sofia sy Boeny, Melaky, mahazo an'i Diana iny, tapany avaratr'i Sava, aty amin'ny Betsiboka, mahazo an'i Analamanga, ny Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, ny Matsiatra, torak'izany koa aty amin'ny atitany faritra Atsimo Andrefana, fa ny ankoatr'izay kosa aloha dia saika mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 28 eo eo, izany hoe 27 ka hatramin'ny 29 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoantany, ny 31 mihoatra ny morontsiraka atsinanana, torak'izany ihany koa mihoatra ny 31 avokoa ny morontsiraka andrefan'ny nosy, ny mafana indrindra dia 35 degré celsius Maevatanàna no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro ihany dia mahazo vahana manerana ny nosy ny oram-baratra ho an'ny tontolo andron'ny alakamisy vokatry ny fisian'ny sisa navelam-piadia ato amin'ny lakandranon'i Mozambika moa izay dia fisian'ny oram-baratra izany ankoatra ny faritra vitsivitsy tahaka ny hoe morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo no ho maina ary somary mbola maimaina kely aloha amin'ny ankapobeny ny morontsiraky ny Melaky sy Menabe iny fa ny ankoatra izany misy ny oram-baratra. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana manodidina ny 26 indray ny aty amin'ny afovoantany, nahitana fidinana kely ny ambony indrindra. 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana, 34 kosa ny ambony indrindra, mbola any Maevatanàna ihany no ahitana izay. Amaranana ny toetry ny andro kosa indray ary dia ho an'ny tontolo andron'ny zoma dia manerana ny nosy ny oram-baratra aty amin'ny morontsiraky ny manodidina ny Fort Dauphin sy morontsiraky ny Androy izany sisa no somary mazavazava ny andro, ny ankoatr'izay dia misy ny oram-baratra. Raha ho an'ny vinavinan'ny maripana manodidina an'izay zoma izay dia 24 ka hatramin'ny 26 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany, 29 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefana, ny mafana indrindra dia aty atsinanana kosa aloha efa mahatratra 34 amin'iny manodidina ny Sainte Marie sy Toamasina iny, torak'izany koa Maevatanàna 34 degré celsius. Mahakasika ny tany falotoan'ny rivotra kosa indray ary dia ampatsiahivina antsika fa antonony aloha tamin'ny ankapobeny ny tany falotoan'ny rivotra teto Antananarivo renivohitra tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity, izany hoe nanodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa anefa ny jerena dia mijanona ho antonony amin'ny ankapobeny izay tamin'ny falotoan'ny rivotra izay. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Mahazo anao hatrany hanaraka ny vaovao ho an'ny mety toetry ny andro ary ao amin'ny pejy Facebook Foibe Famantarana ny Toetry ny Andro, ao ihany koa ny YouTube Météo Madagascar. Amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.